manina hoe izy noiza tsy azoko izy noiza izy noiza izy noiza izy noisa ahoana vaky izy noiza tsy azoko injeo izy noiza izy noiza iarahanao amin'ny Hermanina Raherinarivo sy Anitra Randriarivony. faly miresaka amin'ny mpanao gazetin-radio aza ary faly mampita an'ireo vaovao zao aminareo za zay miteny ny anarako dia manandafy rakotiny ireny ndreny miteraka razafindafara efa maty ndray rabelma efa maty ray aman-drenitro fonctionnaire madinika infirmé ambanivohitra izay ny nipoiranay telo zay a vehivavy ny zokiny a dia ny lehilahy zandrinay efa maty tamin'ny tenao tanalasa vehivavy mbola any ny zoky manambady mananjanaka mivadika maty be ny zanako bebe any zanako misy enina anisan'ny nilatsaka député tamin'ny telo amby sivifolo raha favy nanao présidentielle ny lasa député ny manandrina izy no iza ny toerana ny anarako tao ambositra nanomboka nianatra tao amin'ny primaire tao amin'ny fanjakana dia tavy eo tamin'ny école Benjamin Escanda sy école protestante dia eo hatramin'ny quatrième dia troisième ao aty mangarivitra Tsirabe amin'ny Loterane troisième seconde première atao dia afaka baccalauréat première partie tamin'izany a dia niakatra teto tao amin'ny lycée Galeny nanao baccalauréat zay zany no génération farany nanao CSD génération voalohany nahazo nanao CEP sy BPC sy bac zany hoe le sata nitranga tamin'izany fotoan'izany ny namony sata zany a nisy ny guerre d'Algérie nisy ny guerre du Vietnam nanomboka ny eritreritra famotorana ny fandanahantany ny frantsay dia nanao loi cadre izany ny vanim-potoana ny tomboko tsy fiainana ny fiainana raha tsisy ny fanaintainana tsy misy koa ilay fahasahiana hisikina ny herim-po hamezana indray ilay feritena amay raha tsy misy rifiry sy fahoriana mankadiry izy no iza dia teo anatin'izay a nanatrika mbola efa mazava tsara aho ny fifidianana conseil provincial tamin'ny 56 tamin'ny andro fampiarana ny loi cadre zany nanatrika ny fahaleovan-tena tamin'ny 60 a zay dingana politique zay a fanandrifa amilazaiko teo hoe nahazo nanao CEP sy BPC zay dia zay ny génération farany nanao CSD dia avy eo nahazo nanao bac tato amin'ny lycée Galeny izy no iza mikasa ho any an-dafy a nao science politique fa tsy mety nanao PSD dia tsy nahazo bourse mihitsy fa amin'ny fotoana io nisokatra ny université teto dia misoratra tao amin'ny faculté de droit et des sciences économiques aloha tamin'ny voalohany dia nieritreto ny anao magistrat na avocat kanjo no nianatra droit tsy dia azoazoko le droit tsy azoazoko azy a betsy andery fa tsy mandalo ny zavatra atsika dia nisiko olona nanambitamby a ianao koa manao sociologie io izy dia sady na sociologie aho no nanao économie zany tamin'ny science économique tamin'ny droit dia vite zay dia niasa tokony tamatambazina hiditra teny amin'ny marchand rural za tsy nety zala am'raiko tamin'ny ministère ny agriculture fa avy eo ny agro nisy toerana raisina dia niditra tamin'ny agro a nampianatra ny any io maly tantara vita hosodoko ny ampitsikosy indray zava-miafina voaloko fa nynio hifaliako hitsikiko
tsy ataoko be tatoko. Izy no iza. Dia akoatr'izay a movina ny nanao politika. Ny nanao politika zany a ny mpanao politika fantatro a anadandreniko raha voany Manatsopiera directeur Benjamin Escande Tombositra. Monjajaona conseil provincial sady maire titulaire zanaka Monjajaona miaraka classe manaka tamiko tao atsika Tombositra. Izy no iza. Raha taty-amin'ny université aho mitady fomba fanantonana mpanao politika. Ny mpanao politika no atoniko voalohany a raha Voajanahary Charles nampianatra teny Ankatso izy AKFM izy. Dia avy eo niara-niditra monimage zareo lahy niala AKFM izy dia niditra monimage nanomboka hanao politika zany saika ho anao AKFM efa tsy malaza atsony AKFM tamin'io. Nasarika ny saiko sinotra vietnamiana satria ireo tambanivohitra zanao fanafahana ny firenena. Dia zay koa nasarika hoe ho any monument fatsoany any AKFM Bernardina Monjajaona. Dia niditra monument tamin'ny 66 dia 68 natao tokony andraikitra amin'ny monument fahatanina Antananarivo nasoa docteur Rasakaiza. Docteur Rasakaiza maire tao Antsirabe tamin'izany tamin'ny Fiandohany izy maire voalohany. Dia efa retraite Rasakaiza za nasoa nitondra ny monument fahatanina Antananarivo tamin'ilay fotoan'izay Solon Rasakaiza. Dia tao any karakaran'io dia tonga ny 71 dia nigadra sahala amin'ny olona rehetra zay teto Antananarivo ny samborina dia nigadraina 3 volana. Avy eo navoto fanamena liberté provisoire miaraka nigadra tamiko teto docteur Randranto Ralairjan mpanao gazety Samjana Georges mpanao gazety nitenako raha teo dia mpitolona monument hafa koa zay nitadidika nigadra teo Tanimora zay 3 volana niaraka raha ny samborina ary Monjajaona tany atsimo tamin'ny 1er avril dia nisamborina koa zay teto. Dia teto ray volana nisitsika avril nitady aho era ny tanàna ny PST fa tsy nahita nananamana be dehibe any nanafina tamin'izany fotoan'izany. Ny tena niaraka tamiko tamin'izany relais intellectuel frantsay tao amin'ny Orstom sy tamin'ny université reo zany no mifandray tamiko. Dia avy amin'izay aho no nandalina kelikely ny fahalalana Madagasikara tsy ireo olona reo ny asany sociologue na géographe. Izy no iza. Dia tonga ny 71 dia za nisolo-tena ny CSS nifandray tamin'ny fikavana mpianatra nazo liberté provisoire zay zany hoe nateriny avocat tamin'ny bolony juge d'instruction efa fantatra hoe nitady amin'ny polisy. Dia nateriny avocat dia narehefa nigadraina dia ray volana zay za nigadra volana avril mai dia navoaka nanomena liberté provisoire zay. Dia za zany tarika ny CSS mifandray tamin'ny fikavana mpianatra. Dia nanay nisany nanara-maso akaiky nifandeha nifetiketsehan'ny mpianatra tamin'ireny fotoan'ireny tamin'ny 72 nanomboka teny amin'ny médecine. Dia avy eo tiditra teny Ankatso dia nakany amin'ny lycée dia niditra hatrany amin'ny maternelle lasa nanao grève tolo nanao hoe eo tsy anatra zahay dia lasa moa ny fitondrana PSD. Dia tonga raha Manatsoa adihevitra be zany hoe ina ny atao adihevitra be tao aminay tao monument zay dia hoe nisy zany apahany manao hoe andao no coup d'état. Dia nalefa tany Egypte Monjajaona eo amin'ny Nasser. Dia izy Nasser hoe ataovy zay ataonareo any fa avy eo manampy rehetra mavoala. Dia zay tsy afa-po tamin'izay fa ilay manao hoe Monjajaona tokony alefa any Chine sy any Vietnam dia nalefa tany Chine monja niona tamin'ny Mao Zedong 70 zany hevitra zany nitranga. Dia tonga 72 niongana amin'ny PSD dia niantso anay raha Manatsoa inona ny tianareo raisina miaramila ny fitondrana. Dia ekeko ahy nanaiky zay aleo raisinareo ny fitondrana satria ny PSD tamin'izay efa vakiko ny PSD tamin'izay resampana natao sestany tany Sainte Marie nefa secrétaire général ny PSD sady misy ny ady tany niady izy tsy ranana. Dia fanontaninareo ny takinay voalohany hoa dia avoaka Monjajaona sy monument rehetra ty monument tamin'izany nisy 3 arivo nigadraina. Dia miaraka tamin'ny tokoa ny namana sambo. Dia avy eo anotako hoe io etry any napikimin'ny olona tany aty ka zay mangataka fa ny tanomby nikeko zay izy raha Manatsoa avoaka atsika Monjajaona 500 dia fanatsika ny tanomby. Dia tava avoaka Monjajaona
dia nitakiny mozatsona voalohany tamitra dia hoe itsika tsy ady an'raha manatsoa fa hiavana aminy ny andeha anaty ranona aloha no atao dia nanao congrès zay izaka bibikirinena tamin'ireny fotoan'ireny avy eo tratra raha tsy mandrava zay nanaovana référendum nova référendum raha tsy mandrava sa manatsoa tsy anakambara fitontsony zay zany satria izy zany no karaha ny récupéré an'le congrès nataonay izy no iza dia izy nareo hoe ahoana nahatonga no OMFM tamin'io fotoana io zany a théoriquement dia mpitarika monument dia tao Tananarivo ny tena marina tsy manam-potoana niarana tamin'ny monument tsoy a nanomboka tamin'izao fitopolo na namonjy congrès tany Tuileries fa le olona niaraka tamiko nanao ny mouvement 72 ny mandany andro ireo zany a ny mpianatra mpampianatra dia ny joam ireo niaraka tamiko no ny ela na be resaka zay tao anaty monument dia nanatona mozajonona Sandranto zava ataonareo petadoka fotsiny hoe tarika monument eto Antananarivo nefa tsy manana fotoana irahana amin'ireo olona reo fa dia avy aloha anangana toko hafa hoa nangataka sodrano aminareo a tsara sodrano izy mozajonona fa tovy nanaiky mozajonona zany hoe mifananganako ny MFM zany a tsy fivaty monument akory fa le olona niaraka tamiko nanangana ny sy nampandeha mouvement 72 ireo sy naiky mozajonona atao monument mihitsy ohatr'izao nisy tanora fitata le tanora tanindrana reo a nanatona anay dia nitaritinay anao fietiketehana dia nisany mpanorona MFM akora zany anatin'izany a ry Mahatsanga ry Mahatovo avy eny atsimo ry Zaozara sy ry Manatsara avy any avaratra ireo zany Seramila ireo zany anisan'ny tanindrana findra taty aminay niala tany amin'ny PST dia avy eo a tsy nety mozajonona mihitsy hoe zanaka PCD reo tsy ekekidy saty monument izy dia sala am'izany keo ny joam izy tsy matoky an'ireo a dia abo di loary aho anaotoko miaraka amindreo dia mimpianatra izy tsy voafehiko dia zay zany dia tsara tsodrano hoe ataovy ny ataonao dia hatreo zany fonina ny MFM dia talohan'ny tamin'ny fitondrana manatsoa olona mifandray kaiky amiko matetika raha tsiraka sy raha tsy mandrava dia talohan'ny négociation ny accord de coopération reny a zay raha tsiraka niaraka kaiky mihitsy dia raha fa vita ny accord de coopération vaovao a za no samboriny rahalahy dia nigadraina tamin'ny 13 mai 73 samborina tsisy atony fotin'izao fa hoe namory olona nefa zay tsy namory olona akory conférence de presse nataoko taty amin'ny mpandeha faritany tao isotry dia avy eo mandeha eo nosy eo no sanangotany gendarme hoe andao ianao dia lasa napitirina cellule atao Mahamasina tao tamin'izany a président ny Agro amin'izany satria ny fifidianana napetraka hitondra ny université zany rehefa lasa ny vazaha dia zay mpampianatra gasy nandray ny toerana dia teo ambilin'ny université no nisamborana teo anosy teo a nentina tany Mahamasina fa nisy olona tamina 10 niarany samborina tamiko tao izy no iza dia tonga ny 75 mozajonona nataona lahatrerana Tananarivo mozajonona androka réunionnais ty le paysan sakay rey zany tonga teto reo ambany andro ny akamarony ray vola mozajonona niodina teto tanàna eto zany resaka tamin'ratiraka monja ho aza samborina ary aza vonona fa nareo ahongako raha vo mitrasika ny monja izy fatsikaseny monja dia niodikodina teo monja kanjo visaka no ny afaka le volana dia najanona fotsiny dia tonga mondriky 77 dia négocier tirako ianao ampidirina CSR za tsy anao CSR raha tsy pidirina koa monja ahoana ary izy natao monja tsy mety za fa niresaka aminy izy fa tsy mety izy avy anao ary za miresaka aminy ary dia lasa namose mojajonona ndao nao atao CSR zao tsy atao CSR izy andao moa fa ina nitadiavinao raha roana reny réunionnais dia manao atendroana ny réunionnais tany sakay zay ny tantara zany a dia CSR aho a 12 taona miaraka amin'ratiraka ny zavatra nataoko tao a za no mitantana ny
fanaraha-maso ny entreprise d'état zany nananganina nynysika ery nysika eo am'izao fotoana zao io banque mondiale amin'ny financier io a ny antony nanaovana azy a rehefa natao nationalisation a tsy manana bilan n'entreprise gasy tsy ampy expert comptable de tsy maintsy mamorona expert comptable itsika de am'izao fotoana zao tsika manana expert comptable financier roanjato mivoaka avy eo zay zany zava-dehibe vita avy eo de nisan'ny nateraka zany a rajonary mampianina izy no iza tamin'ny 82 nivorona MFM de hoe za lasaka fanirana amin'ny ratiraka amin'ny présidentielle de raha nytaniko izy lesany hoe maresy ny arema azato sy maresy ny arema ka finono laha zany no afato lara za natao soronany de laha anao iny za oatsy anao de izy tamiko ny MFM tam'izay de nisy nale MFM mihitsy vokatry zany a de sao kosa ny fanalatsika aho a raha fa latsaka re président de homany tiky zay za vonona itetiny ty Madagasikara ty karakaraha fivoriny MFM ana fivolakevitra mivorony MFM voatetiko daholo ny fivorona rehetra teto Madagasikara amin'ny fanjakana moa natrandrantsa ry za CSR de tombily mpanjakana ny nampiasaina sy gazoil ny fanjakana chauffeur mpanjakana de ny fahefana ma CSR eo rahateo de hotely Malayany manam-pahefana arema de salabesy ny puirany MFM zany de teo zany a ny masaka ny hevitra de tamin'ny 89 andohary fa ilatsaka aho a de ilatsaka tamin'ny 89 de ny hevitra navoakanay tam'izay a le 200 000 emploi satria tam'izay a nisy crise universitaire mberimberina niteriny université tsy mahitasa ny naveta fianarana de aveo zay namorona hevitra hoe tsy maintsy mamorona 200 000 emploi isa-taona ialana amin'ny fahasairanana mba tsy lasa fahavalo-pirenena ny ankizinanatra de teo ny nanonganana andratiraka de zao ny antony zay zany a tao amin'ny CSR tratry ny cessation de paiement ny fanjakana malagasy de ty pampirana tamin'ny FMI banque mondiale nisy ny atao hoe ajustement structurel zany hoe nahitsy zany a ny fitantanan-karena to Madagasikara sy ny fampiasana fahefam-panjakana de nirona makany amin'ny démocratie tika de namonjy andratiraka tsy rasa tsony teo fandoa nouveau constitution de ahoana hoe tsy maintsy manao libéralisme tika de ahoana ataoko hoe miaramila namako zany raha anao miaramila fa tsy ahy zany ka avy eo nilatsaka ihany a de nanonseko tamin'ny propagande kiny hoe anao libéralisme de anao 200 000 emploi de nahazo vato ny total ny Madagasikara 20% de Antananarivo nahazo 40% fa ny MFM zany tsy nahasehatra anatrika ny territoire national de teto ny tena natandaka 40% zay de nisy point maromaro nanampy an'izay zany de raha fa tonga ny comptage final 20% ny vato azoko tam'izay de tokony nisy deuxième tour raha tsy nankalabato raha tiraka fa teo zany de efa vondratiraka zay teo de alao de ahonganay anao de nanambitamby izy am'tay venay araka ty hoa misy constitution voaka tao amin'ny gazette tribune constitution io araiky anao io a de manakana gouvernement d'union nationale tika de miara mitondra tokoa raha tikanao io a de ianao ahonganay foana tsy mahongana anareo ndao ary hitanao fa iongana anao de nataonay mouvement 91 de teo a nampisaraka anay za zany a nadivarotra ny hoe tika tsy maintsy miresaka amin'ratiraka tao anatin'ny herively zao zany de ny sasany manao hoe tsy miresaka amin'ratiraka tsony fa ahongana izy za ahongana izy fa miala amin'ny fividianana fa tsy atao basy tafondra kanjo de nataon-dalany ny biso de tao zany isadivitra be tao aminay tao a hoe izy natao prime ministre de nay mandato nanoana ny zafy de taty amin'ny toeravonina de niady teo zay izy natao prime ministre de farany zafy natao président d'honneur ny herively de ravony secrétaire général de raha tiraka ny tetry nanao ravony prime ministre
tamin'ny 91 tonga ny 92 dia nasainy Abdoulaye Wade tany Sidi-Dakar nasainy Obasanjo tany Bénin. Obasanjo lasa président ny samy mpanohitra zao lahy tamin'ny fotoana io zany. Ny Abdoulaye Wade nilaza tamiko hoe andao lahy iaraka amiko anao libéralisme tika. Zaho tsy mahavita an'izany. Firy taona anao socialisme dia hivadika anao libéralisme. Dia niary hoa meo fotoana any 92 dia tonga ny crise namonganana natiraka dia nivory ny francophonie tany Maurice. Dia teo raha miditra 2002 tika aho teo zany nampitiry ny Ravalomanana dia nisady hevitra be moa hanao deuxième tour. Ny Wade maty lara manao deuxième tour aiza manandafo za tsy tany tamin'ny Dakar satria nipoka mibasy tany avaratra sy tany Fianarantsoa. Zao Zavalimana ianao mitany neto miankadre an'ireo fa aleo zay no andeha tanaro dia kanjo tsy Wade zany tsy nety resaka amin'ny nametraky olona izy hoe resaka amin'ny Wade andany resaka dia za natao Zavalimana hoe rasanao makany amin'ny Wade fa mitakenao izy. Dia tamin'io zany lasa tany za any Dakar dia hoe iza niaraka aminao any dia niresaka tany amin'ny Wade vao tonga zay tonga dia ndraisiny Wade dia noroany Wade aho dia sosy marson manin'ny Wade miangatra ela rery noroany fa tsy mba horoany ke la ho atanirana vazivazy mo zany. Dia ty va fanavozana sovietika ela piste zany tsy Wade tsy manotroko loatra an'izany hoa. Zay telo dia Wade sy ny ministre affaires étrangères ny question Wade dia hoe tsisy guerre civile hoe any am'raisana tsisy tona guerre civile fa miaramila fa miaraka aminay zao ary niadiny côtier merne reto miaraka aminay reto ahitany lahy tsy zao côtier tsy merne za tsy merne za tsy côtier nefa hitany lahy fa miaraka eto zay ny nation malgasy zany afaka miaraka zany tsy miady hatrano zay. Dia eo izy nambarako ny lahy du communauté internationale mikarakara ny Madagasikara eo reo ny patron ka ny ambony indrindra amin'ireo Amerikanina George Bush. Dia manarakaraka eo ny Frantsay Chirac. Dia manarakaraka eo ny Union européenne dia ny Union africaine. Zay ny patronko am'izao resaka ataoko amin'ny lahy zao. Ka zao dia zao ny teny Bush hoe za tsy mahalala Madagasikara fa zay lazainy Wade no ataoko. Dia zao ny tenitra amin'lahy za Wade aho tsy mahalala Madagasikara fa zay lazainy lahy no ataoko zay lazainy manandafo. Raha ny hevitro ana raha anao dia roandatiraka ie da hoara miatoka lafa tsisy ny guerre civile io fa tananay io zao fotsiny takeo koa asa volainy Frantsay any Paris raha tiraka volamitsy fa izy Wade mialeto lahy dia makany Quai d'Orsay dia misy olona andray any lahy dia lasa niala lasa nandalo ao Paris dia tonga tao amin'ny Quai d'Orsay zay dia nandraina tao madame Boivino le ambassadeur teto eny eniko izy ny hevitrao fa disaony izy raha tiraka ho atonay aty Paris dia zany menay zany amin'ny lisy raha tiraka dia alaminareo ny tany zeny ma d'accord zay dia natsona tany Paris raha tiraka. Dia avy eo hoe ampihavana raha tiraka Zavalimana Zavalimana tsy mandaa fa tsy mety manao tsy maiky zany fa dia nina miady an'izany dia tany amin'ny raha tiraka raha fa avy eo ahoana ho anareo lahy ty tokony resaka fa resany mandrepirepy ianao nametraka ny eo izy fa dia ongany aho miandry an'izay anohananao azy aho izy atiraka anay dia sy tanteraka amin'ny tany tiny hoe fiavarany Zola dia hitanareo ny toy ny tantara. Tsy nateraka ao ny nangetahetany ho afaka fa nateraka ny olona afaka kosa. Izy no iza am'tindray zany dia hita ampitezamita
Maputo 1 Maputo 2 Addis Abeba de Pretoria de tamreto Maputo 1 sy Maputo 2 reto za nisamborana na tonga nifametraka mako zay Savalimanana za izy raha mandeha de nareo maraindraha de ny sénateur sy ny député RMA nanangatanana ny fidy nanakeo za natao premier ministre nandrosa zany hoe za no premier ministre kanjo ny samborin-dralahy de tsy nianina tsy nanaiky ny communauté internationale tsy naiky mihitsy ny ambassadeur américaine tonga namonjy teny amin'ny prison tena tany mora de tonga teny keo ny frantsay de avy eo nalefa tany Mataso de ny frantsay sy tantsona fa nytany ny américaine firenena mikambana Sénégal zay ny tonga tany namonjy tany Mataso zany de tany a volana mea lasa tany iny de avy eo lasa namonjy ny Maputo 2 navoaka viana tonga de amin'ny Maputo saika isambotra ihany sale fa tsy nanaiky miaramila hoe raha mikitika manandafina zany de maty to ivato zany misy miaramila ngaizabe zay condamné à part sursis à 2 ans de prison fa sursis teraka fa tsy tratra maizina tsony raha ekenao ny mizaka mahay miafy zao ao arina de hambinina ho sambatra tokoa izao Iawo iaye veloma ihany ny aina. Misaotra betsaka nahoana indray anjara tato anatin'ity fandarana ity misaotra betsaka de misaotra nareo koa ny sairina tonga ty an-taninareo maka ny feoko misaotra ny mpiain'ny radio aja nanaraka an'izao vaovao zao fa de zava-dehibe any tso nilaza taminareo vaoaka malagasy ny ampahany amin'ny fiainako tsy ndehana ny lalovako Firesaky nazareo no lalaino io no akafizyna raha velonaino veloma ihany ny aina. Sikiarehetra de samalalo fa ny azo tokana ono tsy alo veloma ihany ny aina. Itondrotokana tsy mahazo ao raha samirery tsy vitany atao veloma ihany ny aina. Akanga maro tsy vaky namboa ny mita maro tsy mety ho voa veloma ihany ny aina. Panarina rasa mirereo firesakina usanoereo veloma ihany ny aina. Firesakina ihany noereo biby tsy saraka olo tsy vereo veloma ihany ny aina. Firesakina no bakitsika veteso ankiry teo la muzika veloma ihany ny aina. Velomartada karitinalo iona lesika any atanitranyo veloma ihany ny aina. Karitinalo any andandraindray siara mifalo veloma ihany
Tanindray sika miara mifalio felo mayanini aina iao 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 iae felo mayanini aina iao iae iao iae felo mayanini aina Manina hoe izy no iza tsy azoko izy no iza izy no iza izy no iza izy no iza hoany vaky izy no iza tsy azoko injeo izy no iza izy no iza zay zany izy fa le zoiza teo niarahanao tamin'ny hermanina ray herinarivo sy anitra randriarivony elomary